Ni lazan pailalana metra wili razafanza tufa fa maru rum sala salam ni fa novan vaccini Covishield arriveren fa tukuni tunjavana zavana si fan de senda cha irotupuna ndrekitra momba izany vola ravoavy si mamra Samueli. Mbola maro ireo olom-pirenena tokony hisitraka ny vaksiny no misalasala amin'ny fampiasana ny vaksiny Covishield hoy Maître Willy Razafindratovo. Iverin'ity pahalalana ity fa tokony hitondra fanazavana sy fandresen-dahatra misimisy kokoa ny tomponandraikitra mikasika ny vaksiny Covishield izay tonga ny sabotsy valo mai lasa teo ary fanampiasaina nanomboka ny alatsinainy folo mai raika amby roapolo sy roa arivo. Mandatokoa fa tonga ny afarany enfin tonga ihany farany ny vaksiny satria nisy famaliana sy resabe fahatongavan'ny vaksiny io satria tamin'ny voalohany hoe tsy asiana vaksiny nenay CVO fa tsy mahavita zany vaksiny zany zay a taty aoriana tonga ihany le izy tonga hoe enfin tonga ilay izy tonga ilay izy ankehitriny zany hoe tsy fantatra ny hoe à contre cœur ve sa tena hoe izay mihitsy ny tena hoe irina sy fitiavana hoe fahatongavan'io vaksiny io satria magaga ihany tokoa araky ny hevitra sy vetsivetsy no vahoaka dia ny hoe naninona tamin'le fahatongavan'le 2000 aspirateur tonga ny tsenan'io indroamby taona président république sy atony zany fa manina ty 250,000 vaccin izay hoe hitsaboana sy arovana amin'le aretina tsy tamin'ny président république lasa nakany aminay tany atsimo zay sorana anazy satria matoy izy ngamba nakany hoe fitiavany anay zavatra i fa nay zany aza tsy hipetraka ny tenako hoe matatsimo ny tenako na olona avy any atsimo ny tenako fa mba mipetraka ihany kosa hoe maolom-pirenena anahy dia ny hoe tokony madagasikara iray manontolo no atrehan'ny président fa tsy za iveriny fa hoe ahafahany hoe makasary a sy miseho kely a sy tsy fantatro araky teniny sasany hoe hoerahoera tsy haiko anazy zany fa ny any fotsiny dia hoy zaho hoe tonga ny vaksiny anao sa tsy anao satria mandroso sy miemitra foana manko izy io hatramin'izao ka le anao amin'izao fotoana izao a lia vaksiny anankiray lazaina hoe mampisalasala tsy ao tsara no tonga amin'izao fotoana zao l'AstraZeneca Covishield hoe tsy fantatro Covishield avy amin'ny AstraZeneca le izy ka atao sa tsy atao ka za mieritreritra hoe raha atao le izy a dia aza vao tsara amin'olo satria ny sain'olona amin'izao fotoana zao mizarazara hoe mampatahotra le izy satria nampitondra fanjakana ary teo nanaratsy an'io AstraZeneca io a ka maninona io no atao amin'izao fotoana zao ka noho izany a manasa anareo ny tenako mpitondra fanjakana zany hoe reseho lahatra le vahoaka hoe tena io mihitsiny izy a tena tsara be mihitsy io zavatra io a tsy misy atahorana io a manaova ianareo manomboa ianareo ianareo hitan'ny olona hoe tsy mironona amin'io aloha dia ho hitan'ny olona hoe azo antoka zany le izy ka fetitra amin'ireo zoky olona mihoatra ny fitopolo taona afaka misitraka ny vaksiny miaro amin'ny coronavirus i maître Willy Razafindratovo za zao anisan'le fitopolo taona tokony manana hoe priorité amin'io zavatra io a mbola matahotra fa za hoe mazafady lasa ny ataovina anareo aloha fa rehefa avy eo eritreritra amin'le sy deuxième vague sy troisième vague amin'ny fahatongavan'ny vaksiny zay vao manao hoe iny atompoko miaraka aminareo arak'izany dia iverin'ny maître Willy Razafindratovo fa tokony hamafisina ny fampahafantarana mikasika ny vaksiny Covishield ary porofoina amin'ny vahoaka malagasy fa mahomby ity vaksiny ity mba ialana amin'ny aia samihafa.